Hoatrandriavako ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra iray sy Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Misaotra anao ary izahay ry Tompo Iray izay any an-danitra amin'izao andro vaovao izao. Ary indrindra koa misaotra anao fanfarana ny volana Oktobra. Misaotra ny amin'izay nitahinao ny fiainana etsy ary avy. Misaotra indrindra Tompo. Amen. Arak'izany ry afako dia midera sy mankalaza ary manome voninahitra n'Andriamanitra isika fa afaka nandinika ny lohahevitra hoe mamory vokatra ho an'ny Tompo. Betsaka izay ny fampizarana teto izay ary noana ry havana fa ho sary-piaro isika. Anangona vokatra ho an'ny Tompo amory izany mba hitombo indray ny isan'ny olona vahoaka ny fanjakan'Andriamanitra. Amin'izao famarahana izao dia andeha ry havana indramiko ny teny ny mpanao salamo izay vakiana amin'ny anaran'i Jesosy hoe hideranao aho fa mahatahotra sy mahatalanjona ny nanaovanao ahy, mahagaga ny asanao ary fantatry ny fanahiko marimarina izany. Amen. Salamo 8:30. Ity salamo ity dia salamo izay manasongadina ry havana ny amin'ny mahazava-dehibe ny olombelona, ny tenan'olombelona ity vatantsika ity araka namorona ny mpahary azy. Noho izany dia andeha ny tenantsika no ho vokatra tsara, angonina ho an'ny Tompo. Raha fiteniko ilay hoe angonina, vokatra tsara, atolotra ho an'ny Tompo. Eto ny mpanao salamo dia velom-piderana ho izay satria ilay mpamorona tena tsara no nanao ny tenantsika, no nanao ny vatantsika ho tsara amin'ny lafiny rehetra tsara ary ny angaliany tsara amin'ny lafiny kalitao tsara ary tena sarobidy eo anatrehan'Andriamanitra mpahary. Ny tena na vatana manao ahoana ary no vokatra voriana atolotra ny Tompo ry havana. Ireto ary misy valiny vitsivitsy izay atolotray arak'izany. Mandritra izao fahavelomantsika izao dia andao tandrovana fatratra mihitsy izany fahatsarana nataon'Andriamanitra tapitohatra ny amin'ny vatantsika izany. Noho izany raha nataon'ny lehilahy ianao dia aoka hitomban-dahy tsy ho sarom-bavy mihitsy. Raha vehivavy ianao dia idera ho an'ny Tompo koa izany fa tsy saron-dahy no nanaovany ianao. Ankoatr'izany dia aza simbana amin'ny zavatry ny tany ny vatanao mandritra ny androm-pahavelomana ray manontolo. Fadio ny zava-mahamamo sy ny zava-mahadomelina fa tena manimba vatany ireny. Ary tahaka izany koa hazavariana amin'ny filan'ny nofo sy ny fijangajangana fa manimba ny tena ny fo amam-panahy izany. Marina ry havako fa olombelona itsika dia tonga amin'ilay fiteny hoe tsy misy tsy te ho rasalama hoy ny Malagasy fa tsy avelan'ny aretina. Izany hoe faniretsika no salama fa tonga ihany koa ny tsy ampoizina dia hoe ny aretina samihafa ireny dia mety manimba ny vantana. Ary tahak'izany koa ny loza na accident izay mety tonga tampoka. Ireny moa izany dia tsy fidiny, ireny dia tsy ampoizina. Fa ny tena tsara dia ianao mikojakoja ny vatana mba ho vokatra tsara atolotra ny Tompo. Ireto ry havana no heverinay ary fa ataony amin'izany. Andao ary hiezaka mba hisakafo tsara ara-pahasalamana. Andao mba hanao fampiasan-tena na fanatanjahan-tena isan'andro. Andao mba hiezaka mba ho ampitoromaso mba hatoro tsara fa tsy ho laniana amin'ny fijerena tele na fanaovana Facebook hatramin'ny alina be ny fotoana. Manana fotoana isan'andro na isan-kerinandro koa mba hialana sasatra. Noho izany ary ny vavaka ataontsika dia hoe indro ny tenako ry Tompo, ny vatako iray manontolo, faniriako mba ho vokatra tsara atolotra ho anao izany. Ary indrindra moa efa fonenan'i Jesosy, efa tranony ny fontsika dia mba ho laniantsika koa amin'ny fanompoana azy ny androm-piainantsika rehetra. Vavaka ataontsika izany ka dia faranantsika amin'ny amen. Eo aminareo ary ny fiadanan'i Jesosy. Amen.